Zaza avy any ambany tanàna ny tena dia tsy maintsy ny fahalalana no atao fitaovana. Dia manabe sandry anaty fankahalana fa tsy maboto ny fitiavana. Tsy azony tsara angamba ilay hoe kodiaran-tsarety ny fiainana matoa izy samy hodiny. Fitiavana tsy anjara mankahala ny safidiko dia ho hitany eo ny todiny. Ka tsy ny toaka intsony fa ny fahatsiarovana izao no mandatsaka ranomaso dia ny souvenir fa nahazo volamena ve ianao dia ny Renault plastika. Na zaka slameur ianao dia ny Renault mpihira. Fa na lalina aza ange hoa ny rano ny trondro tsy mba maty an-drano e. Hay kay tena misy ny afobe an'ny fankahalana fa ny paradisam-pitiavana nangano. Ka efa fantako fa tamboho vilianao ny afobe fa zara manandrana no adala. Efa fantako fa taranak'evo za mamitaka fa za mody tsy nahalala. Mody tsy nahalala satria ny fitiavana manana ny antony e. Tsy diso aho taloha raha nikozy hoe manafana ny afobe satria nataonao koboko ny hakantony. Ka ny faniriana tanteraka mahajamba fa ny ratra manova fijery. Ny lasa napetrako tamiko efa mazava fa ny hoavin'ny zanakao no mistery. Fa mbola misy fo midoboka matoa ny penina mbola mitomany e. Tsy vela na fatirana nanaiky ny lainga tsara lahatra f'efa ela aho tsy nino hoe Cohen mpaminany e. Ka tsy azony tsara angamba le hoe kodiaran-tsarety ny fiainana matoa izy sanodina. Fitiavana tsy anjara mankahala ny safidy koa dia hitany eo ny todiny. Diso safidy izy fa tsy tao an-dohany hoe ny nenina tsy maintsy hafary. Diso a! Fitiavantsika anie saika Titanic fa ny bande originale ny voninkazo voarara. Ianao ihany no nilaza fa fetran'ny fitiavana tsisy afa-tsy fahafatesana. Fiainana fianarana chapitre ny fitiavana sarotra indrindra satria aorianan'ny fitsapana ny lesona. Fa rehefa rehefa mafy ny mandroso dia izay mandroso ihany no mafy. Dia rehefa mafy no mitia nefa izay mitia ihany no miafy. Ka androany tsy ny soratra ihany fa hatramin'ny ratra aza no mitoetra. Ianao ary diso. Fa za mody miala bala hoe mitovy daholo ry lehilahy retraretra. Ka fitiavana anie ohatran'ny fiainana e. Tsy ny tanàna izany no maloto fa ny gasy sasany no mivoretra. Ny ny any aminao kay voninkazo voninkazo feno tsilo tsy natao horohana. Amin'ny fiainana ny tena misy ny endriky ny fitiavana fa film izany manoro voany. Ny lalantsika efa ela no nisaraka ny fandrikao efa ela no nitoeriko. Fitiavana hoa ohatran'ny fiainana fa na zoky aza ianao hainao ihany fa génération 2000 tsy mpampianatra twerk. Ka mety tsy azony tsara angamba hoe kodiaran-tsarety ny fiainana matoa izy samy hodiny. Fitiavana tsy anjara mankahala ny safidiko dia ho hitany eo ny todiny. Satria faniriana tsy tanteraka ny anah le hoe ianao no mba ho renin-janako. Aza ampitondraina ny anarako izany izy fa tsy mendrika azy fa anao no lovan'ny taranako. Sarotra amiko ny tsy handatsa fa ianao iny hadalana fa tsy hoe hadisoana. Za mahafoa fa amiko le nitaiza zana-baratra tsy vitan'io ny fony. Ka ekeko, ekeko ny lasa tsy fanadino ka aza poizina intsony fa efa an-davaka ny mando. Ny fontsika, fitiavantsika ohatran'ny ankafona dia za midoka satria za no tia fa tsy hoe ny fitiavana no natsambo. Ka tanilanao ny paradisako. Enga anie ny anilanao mba ho paradisany. Dia izay ilay tody e. Lalam-piainana io. Tsy Andriamanitra ny ratsy saina fa rehefa ririna ny voninkazo tsy maintsy mihintsana. Ka poeta avy any ambany tanàna dia tsy maintsy ny fahalalana no ataoko fitaovana. Nanabe sandry aho tanaty fankahalana fa tsy naboto ny fitiavana. Tsy azony tsara angamba le hoe kodiaran-tsarety ny fiainana matoa izy sanodina. Fitiavana tsy anjara mankahala ny safidy dia ho hitan'eo ny todiny. Misaotra.